Hum. Marina raha mamely intsony ity aferana volamena ity ka. Ohatran'ny fantiantoko an-drariny betsaka ny fivezivezenako. Ireo mpitrandraka koa moa izany efa manomboka tonga saina ka tsy azo ambakaina intsony ry zalahy. Hum. Tsy maintsy asiana fiheverana mihitsy izao ka. Otry, fa, fa iza koa ary itony olona mandeha aty an'hebakeba-tany itony e? Hein? Ary ohatry ny manao marika amin'ny tanana ange izany e! Fa inona hono no tadiaviny e? Fa ahoana ry Niarainy e? Fa misy inona no. Miala tsiny indrindra ramose fa nahita anao aho dia mba manakana ko. Zarako aza mba mahita anao. Mba mila vonjy kely aho mantsy e! Mavesatra e! Ss! Tony koa rangahy ohatry ny manelingelina ss! Aona koa zao ny fomba hitondrako an'io gony be maloton'le rangahy io ss! Mandreraka ss! Hum! Na izany aza aloha aleo entina ihany ka! Sao dia manozona ka manaratsy ny diako eo. Andao miakara haingana ary fa maika aho e! Ary tandremo tsy handoto ny aotomobiliko ireo entanao ireo a! Misaotra betsaka ramose e! Ary aza manahy aloha fa tsy haloto akory ny fiaranao e! Hum, fa hono hoa ramose, raha tsy diso aho dia mpividy volamena aty ianao io e! Fa ahoana no nahalalanao an'izany ka? Mahita angaha ianao? Aa, tsy hoe mahita aho akory e! Efa tazako matetika aty mantsy ianao dia izay no nahatonga ahy hanontany. Izany an? Hum. Neveriko mba hilaza inona koa le rangahy ty, ohatry ny be fanontaniana fotsiny sy. Fa hono hoa ramose e! Raha ny fahitako anao zao de toa olona manan'olana angambany an! Sa diso izany eritreritro izany? Fa ahoana e? Fa polisy angaha ianao io no be fanontaniana sy. An, tsy polisy aho ka! Mahafantatra anao avy aho ary afaka mamaha olana raha ilainao izany. Humm! Fa ahoana koa izany e? Ary miseho mahay mampiresaka ange ianao izany e! Mahay mitantara angano mihitsy! Ianao io koa ve dia hahavita an'izany rangahy ty as! Hein? Fa ahoana aloha e? Raha azoko tsara ange izany ny tianao ho tenenina, raha manan'olana aho izany dia misy ny vahaolana azonao omena ahy an? Tsara vitany aloha ramose nihaona tamiko e! Fa ahoana e? Manana vahaolana tokoa raha mifanaraka tsika. Ka raha tianao ny resaka amiko dia tongava fa tsy lavitra eto ange ny misy ahy e! Ary mahazo matoky ianao fa tsy vazivazy izany. Andao fa atoroko anao ny toerana misy ahy e! Humm! Tena tsy nandainga tokoa ty ingahy Rasady ty ka! Tsy naha-paoziko mahay an'ny zavatra ohatr'ireny mihitsy izy. Noheveriko fa mampiresaka mantsy hay tena hainy tokoa ny nanova ny fiainako. Soa ihany aho aloha fa nahay nanatona azy fa raha tsy izany dia tsy nahita an'izao tombontsoa lehibe izao e! Tena manan-talenta marina tokoa izy aloha fa tsy lainga e! Aizako, tao anatin'ny volana vitsy fotsiny nifaneraserako taminy tany dia tanteraka daholo izay notadiaviko rehetra. Ie, dia tena misaotra anao aloha ry Ingahy Rasata Indrindra tamin'ny fahagagana nataonao tamiko. Tena resy lahatra tanteraka mantsy ankehitriny e. Ka za anie efa niteny taminao fa tsy hanenenanao miaraka amiko e. Tena marina izany aloha e. Ary lazaiko anao e, tsy hoe manaratsy aho akory fa ty fivavahana ze fikiranareo hatramin'izay ty mihitsy ange no toa sakana lehibe e. Io ka tsy nahazahoanareo harena hatramin'izay. Humm. Mety izay tokoa ve aloha Rasata a? Zany mihitsy Rabetrena e. Zany e. Efa toa anareo zahoiko ingahy e! Fa rehefa tsy nahazahoako tombotsoa dia navelako tany. Ka raha zany ange ry ingahy Rasata diso lalana tokoa aho zany hatramin'izay ela izay e! Mihitsy e! Indrindra tamin'ny fanarahana an'ity fivavahana kristianina ity. Hum! Soa ihany aloha fa tena tojo anao e! Nanoro an'izay tokony nataoko. Ka manomboka an'izao Rasata a! Dia ataoko tsy mahazo ahy intsony izany fivavahana fivavahana izany fa hum! Tsy nahitako tombotsoa mihitsy e! Tena marina izany! Tsara rehefa tonga saina ianao Ah, tena marina Rabetrena izany e! a! Ka raha tianao ho lavorary sy hitohy hatrany ny fahazoanao vola aman-karena, Enga Rasata a! dia araho hatrany fotsiny izay torohevitra omeko anao. Aiss, mazava izany Rasata a! Aza manahy ianao a! Tsisy ataoko very maina tokoa raha izay soa lehibe nataonao tamiko izay e! Tena marina e! Eny ara fa ho hitantsika eo ihany izany ko! Viva 98.8. Hozy dadabe a! Fa inona foana hoa mbola mahavariana anao ao e? Ho tara eto ary ange tsika e! Andraso kely fa efa ho avy eo aho ry kalakely a! Eh! Or fahendrena, fa ho entinareo aiza moa ingahy be io ka a? Andeha hivavaka izay ry dada a! A! Alahady ange anio e! Fa angaha ry tsy fantatrao indray izany? Aa! Mandehana nareo raha handeha fa aza adalainareo izy e! Mbola betsaka ny ilako azy eto! Tsy mahazo mandeha eo izany lahy ry ingahy be a! Mbola betsaka ny asa atao ato. Jereo tsara zao ny asa mba nataon'lah nge. Zao ve dia mba madio hein? Aa aingan'lah avereno diovina daholo ireo fiara ireo. Ajanony hatreo aloha zany fivavahana fivavahana zany fa vtao haingana dia haingana izay ampanaoviko an'lah. Mazava angamba izay a! Ô ramose a! Vao avy nanadio azy ireo mihitsy anie aho teo e! Averina diovina ahoana indray koa aza ny an'ilay rangahy ty? Aza be famaliana eo elah e! Avereno sasao daholo fotsiny hoa reo! Ary haingana lahy e! Raha tsy vitan'lah tsara ireo a, dia miomàna fa ho roahako avy hatrany lah, dia efa miteny aho izay! Ô ry Dada a! Fa maninona kosa dadabe no tsy navelanao nivavaka niaraka taminay? Sady tsy vitan'ny hoe tsy navelanao izy fa dia nivingavingainao tsy nasianao haja mihitsy. Mba olon-dehibe ihany anie izy iny ry dada e! Dia inona koa izao no tianao holazaina amin'izany ka? Ianao indray izany no miseho hanome morale eto? Izao fotsiny lazaiko anareo a! Rehefa miasa ato amiko aho dia tsy maintsy manaraka an'izay tiako. Hein! Ny volako angaha adala tompoko ka omena an'izao olona rehetrarehetra izao ka! Za koa tsy mila mpiasa lany andro mivavabavaka izany e! Ny asa ato ato mbola be dia be! Fa ahoana kosa ary izany toe-tsainao izany ry Betrena a! Izany izy Rabako a! Sao dia mba tsy mety kosa izany e! Fa nga tsy manana zo hivavaka kosa na dia heverinao fa mpiasanao aza? Hum! Efa milaza aminareo aho a! Tsy te hahalala an'izany aho na manana zo na manana inona! Amiko rehefa mpiasa dia tsy maintsy manao an'izay sitrapoko! Mazava angamba izay? Aa! Ary mandehana koa nareo mianaka mandehana fa sao dia iharan'ny hatezerako eto e! Fa azony inona koa ary dada iny ry neny no lasa nanao toetra ohatr'ireny a! Toa tsy mba fanaon'i dada mihitsy mantsy ny ohatr'ireny ko! Dia asa tokoa retsy a! Na za koa aza mba gaga fa ohatran'ny nisy fiovana tokoa izy tato ho ato izay. Jeren-dry na ny palitaoany aza toa tsy hainy intsony ny mametraka azy eny amin'ny toerany fa toa atsipitsipiny fotsiny eny rehetra eny. Eny hoa ry Neny, na za koa aza anie nahatsikaritra an'izany e! Lasa matimaty arika izany izy, izay zavatra apetrany indraindray toa tsy tadidiny akory hoe aiza na aiza. Dry, O ry Neny a! Fa inona koa ity taratasy latsaka ity? Eh, fa taratasy inona koa iny retsy a? Aiza hoe jerena a? Ity? Ndry. Fa avy aiza koa ry fahendrena no latsahan'izy ity a? Sa nilatsaka avy tao anatin'ilay palitao noraisiko teo iny kosa? Humm, mety izay tokoa angamba ry Neny a! Ndao hijerena izay ao anatiny. Andao tokoa e! Dry! Fa inona koa ity soratra tsy hay vakiana ity ry fahendrena a? An? Humm! Fa inona koa ary ity taratasy ity? Toa ohatran'ny mampanahy mihitsy izy izany e! Sa tsy hay vakiana no ohatran'ny nosoratana tamin'ny rà velona mihitsy raha ny fahitako azy izao. Neny a! Fa inona ity mahalasa saina anao e? Fa maninona moa raha anontaniana an'i Dada momba an'iny taratasy iny e? Humm, ok izao fa aza manontany azy an'izany ndry e! Hain-dry ihany ny toetrany. Lazainy fa misavasava ny paosiny eo indray tsika. Matoa izy tsy nilaza ny momba an'io a, dia misy antony angamba. Aleo re tsy mangina a! Sao dia hitarika zavatra hafa eo indray. Dada ô! Nivory aho izay tanora kristiana dia tapaka tamin'izany fa hisy ny fitadiavam-bola ataonay e! Dia ny vola azo amin'izany entina hitsinjovana an'ireo mahantra ao am-piangonana. Dia araka izany ry dada dia misy izany ny fandraisanay tanora tsirairay avy anjara amin'izany a! Hum! Izay indray ianao a! Hein! Dia inona izany no eritreretinao hataoko amin'izany ka? Raha za aloha dia tsy manana raha hoe vola nampiana ny mantra izany e! Za nga no nampahantra azy no aty nareo no mangataka ka an! Fa ahoana koa Rabetreny izany mba valin-teninao izany a! Izany no izy Rabako a! Adidy amin'ny fiangonana anie no ataony amin'izany e! Hum! Nareo mianaka hoa a! Aza manao izay mahatezitra ahy! Za indray dia tsy miraharaha an'izany na adidy amin'ny fiangonana na adidy amin'inona! Zao fotsiny lazaiko anareo a! Eny e, aleo tonga dia tsoriko ny marina. Manomboka izao a, dia ajanony hatreo izany resaka fivavahana fivavahana izany rehefa miresaka amiko. Andray, fa inona kosa no antony ry dada a? Izany izy e! Fa angaha dada lasa tsy mivavaka intsony no mankahala fivavahana ohatr'izany? Hay, raha ny hevitro no tianareo fantatra dia izany mihitsy. Ein, mba manontany anareo mianaka ary aho. Mba inona moa izany ny tombotsoa azonareo tamin'izany vavabavaka izany ka an? Lany andro eo fotsiny nareo. Fa raha izany Andriamanitra izany akory a, tsy hanome vola aman-karena anareo eo izany. Hy! Ny anareo indray aza izao no tapitra eoko. Jereo fotsiny ange izao asa fanasoavana lava ataonareo izao e! Ireny ve tsy vola daholo no miala amin'izany ka an? Ô ry Neny a! Tena tsapako mihitsy fa tena niova tokoa Dada. Jereo ange fa na ny fivavahana aza dia lasa halany mihitsy ankehitriny e! Misy marina aloha ny an-dry e! Tena niova toetra tokoa retsy ny rain-dry amin'izao fotoana izao a! Tsy fantatro hoe inona loatra no antony. Sa rehefa mitombo ny vola dia mitombo koa ny haratsian-toetra? Na izany aza dia aza miasa saina be amin'izany ndry e! Mety mba ho fiovana mandalo fotsiny angamba ny azy. Mety nisy zavatra nahasosotra azy fotsiny angamba. Mety izay no mahatonga azy hiova ohatran'izao. Na dia tezitra tahaka ny inona kosa aza ve hahavita hanao vava hafahafa ohatr'ireny a! Jereo fotsiny ange izao ny nanaovany an'i dadabe e! Sady efa tsy navelany nivavaka dia mbola nivingavingainy ihany. Mba olona manana zo kosa izy na dia heverina ho mpiasanao aza ko! Humm! Mampalahelo ihany ilay fomba fisainana raha ohatr'izany ka! Marina raha hitako intsony izay havaly an'ity zaza ity. Na za koa aza anie mba velom-panontaniana ihany amin'ity toetran'i Betrena niova tampoka ity e. Viva 98.8. Ody ô! Ô ry dadabe a! Ahoana? Ato ihany ve ianao e? Ato ihany aho anaka fa manjoso a! Manjoso ianao e! Ndry! Ary toa mbola matory foana izy izany? Fa tsy salama angaha ianao ry dadabe? Humm! Ohatran'ny manao tsy metimety izany aho ay e! Dia naleoko aloha manjomanjo kely ohatran'izao ko no. Ary sao dia tokony hangalana dokotera kosa re ianao ry dadabe a! Aa! Aza misahirana ny amin'izany mihitsy ianao e! Tsy maninona mihitsy anie ahy e! Mino aho fa havizanana mandalo fotsiny ny ahy io. Aza manahy re fa misinda eo ihany io rehefa avy eo a! Fa naninona ary dadabe? Nilaza izy fa tsy dia maninona hono kanefa hitako ohatry ny hatsatra ihany a! Ny tsapako koa aloha dia ohatran'ny feno alahelo izany izy. Hatramin'ireny nanaovan'i Betrena azy ireny ve e? Angamba nankarary ny fony mihitsy ireny vavan'i Betrena ireny. Aza hitako marina. O ry Ngabe a! Fa aiza elah zany e? Ssss! Zay nge manahirana an'itony bainina be marenina itony e! Antsoina dia tsy mamaly tsotr'izao! Mba aoka re ry Betrena ity fanevatevana olon-dehibe Ka ity a! marina izany Rabako a! Sao dia heverinao fa zazakely aza iny olona iny no ataonao ohatran'izany? Ein! Fa inona koa ny anao e? Ianao indray izany miseho miaroaro azy eo ein! Tsy miaro azy aho fa mba tsy mety kosa ny ataonao ka! Tsy fantatrao angaha fa tsy salama anie izy ao e! Hum! Zay mihitsy ny ahy le tsy laitrako mampiasa ny olona ohatr'itony malazolazo itony ka! Jereo fa efa taizana aretina fotsiny sisa! Aiza moa nisy asa vanona ato ss! Mandreraka ss! Ody ry Garasata a! Ah, mandrosoa Rabetena, hay fohy ianao. Tonga ka. Ka inona moa izato vaovao nentina ko? Ah, tsy dia misy vaovao akory ny Garasata a. Izany hoe tonga fotsiny aho mba hitondra an'ireto zavatra ireto anao e. Olona nahitana soa kosa ve dia tsy mba hosora-menaka Rasata a! Ah, dia misaotra betsaka nahatsiaro e! Ah. Betsaka tokoa ireto nentinao ireto a! Fa ahoana Rabetrena? Mba nanahoana tokoa aloha izao ny fandihan'ny afera ataonao any amin'izao e? Mba mety ihany ve ny torohevitry ingahy Rasata e? Ka ireny efa voalazako anao ireny ka! Tena mety tokoa Rasata fa dia misaotra betsaka. Tena tsy mampino mihitsy ange fa dia mizotra tsara araka ny tokony ilana azy daholo ny zava-drehetra e! Humm, tsara izany Rabetrena. Eny hoa. Fa lazaiko anao an, fa mbola santatra am-bava rano fotsiny ireny fa mbola mety ho tsaratsara aza amin'ny manaraka, raha ohatra ka tanterahanao izay zavatra angatahako. Ka ahoana? Vonona ianao sa tsia? Vonona aho Rasata a! Ny ahy indray a, rehefa azahoako tombontsoa sy fiadanana eo amin'ny fiainako dia ekeko foana n'inon'inona. Hay, tsara izany. Misaotra betsaka anao fa tena namana mahatoky tokoa ianao. Ka henoy tsara ary ahy e. Humm. Tena tsy nampoiziko kosa aloha ireny fangatahana nataon-dRasata tamiko ireny e. Ohatry ny tena zava-doza fa tsy vazivazy. Mila sorona hono izy ary ain'olombelona mihitsy no ilainy amin'izany. Dia ahoana ny fomba ahitana ain'olona? Ka raha azoko tsara ange izany ny tiany holazaina dia mila mandatsaka ain'olona mihitsy aho izany e! Dia ahoana ny fomba hanatanterahako an'izany? Dia ho vitako ve ny hanao an'izany e? Ty vao tena loza marina. Ny tena olana dia miankina amin'ny fanatanterahako an'izay koa no hitomboan'ny harena hiditra amiko. Ary ny tsy fahavitan'izany kosa anefa no mety hahafongana tanteraka ny efa eo am-pelatanana. Loza ity marina fa tena safidy manadala izany ka. Ssss! Rehefa nandinika aho rangahy dia tena tsy azoko ialana intsony Rasata a! Tsy maintsy ho tanterahako izay notadiaviny. Iza koa no hisafidy ny hahantra sy fadiranovana io? Hum! Hum! Hitako rangahy ny hevitra ary tena azo tanterahana tsara. Hum! Aleo fa zay mihitsy rangahy no ataoko a! Tsy andrasana ela fa zao dia zao ihany dia atao ny opération. Humm! Efa mifery marina tokoa aloha izao e! Ohatry e! Ohatry ny malaky be izany fandehan'ny ora izany a! Efa ho amin'ny 11 alina sahady. Humm! Tena fotoana mety tsara izao. Sady izy mianaka koa ity efa resy tory tanteraka. Humm! Aleo manainga sady mitsaitsaika sao dia taitra eo indray ny manodidina. Lasa izao rangahy Rabetsena a! Ary mbola tsy salama foana angaha dadabe ao ry neny no tsy mbola tazako nivoaboaka teo mihitsy androany? Humm. Efa mba metimety ihany aloha raha ny fahitako azy omaly izay iny e. Ahoana misy ilan-dry azy nga? Aa, tsy hoe mila azy aho akory fa mba manontany fotsiny ka. Aleo mihitsy aho hitsidika azy izao ry neny a! Sady efa nitondra voasary ho azy aho reto. Ho faly tokoa izao izy raha vao mahita ahy. Marina tokoa re tsy nendry a! Ody ry dadabe a! Fahendrena ihany ity e! Dadabe ô! Dadabe ô! Dadabe e! Ary tsy mamaly mihitsy anie izy izany kanefa efa nikofokofohako mafy e! Haa! Andraso aloha antsoiko neny ka! Ohatran'ny mampanahy be ahy izany. Neny ô! Neny a! Avia nge ianao fa tsy mety mifoha mihitsy anie dadabe aho e! An! Fa tsy mety mifoha ahoana akory fahendrena a! Aleo hoe jereko kely. Andriamanitro ô! Loza ry fahendrena a! Maninona ry Neny? Tena ohatran'ny tsy miaina intsony anie dadabe e! Maninona tsara hoe e? Maty ve izany dadabe? Maty izy ry fahendrena a! Andray! Nandao antsika dadabe ka tsy hiverina intsony. Tiako ihany marina le nampiasa ny saiko ka. Hum! Ary aleo tsy miandry ela fa tonga dia mandeha amin'izay. Ho faly tokoa izao Rasata raha mandre an'izao vaovao lehibe izao. Tsy ho ela intsony izany ialahy Rabetrena dia ho mpanefoefo ah! Handady eo anatrehan'ilahy daholo amin'izay ny retraretra. Ah, tonga dia lasa izao. Sady ny lalana koa mbola lavitra rahateo. Viva 98.8. Dry, fa maninona koa ary izany andro izany no manerika be e? Hum, mila mitandrina ihany lahy ry Betrena fa tena malama ange izany lalana izany e! Oadray! Jereo fa misosa fotsiny izy izany! Ss, ss, mba iza koa ary itony olona manelingelina itony e? Ny tena efa sahirana amin'ny familiana, mbola miampita tampoka ihany! Ss. Eh! Ry lanitra ô! Fa manonofy ve za zany e? Marina raha tsy ingahy be mihitsy ity olona hitako ity. Oay! Oay! Tena tsy voatanako intsony marina ity fiara ity! Ah! Maty aho marina! Lasa mivarina any an-kady izay aho! Vonjeo e! Fa aiza koa ary za zany e? Ah! Ary toa eto ambony fandriana? Ohatray marina fa naninona koa zany tongotra zany ohatry ny tsy afa-mihetsika? O Rabako ah! Rabako ah! Fa aiza nareo e? Fa fa naninona no tsy afa-mihetsika ohatr'izao e a? Andriamanitra o! O Rabako a! Izay eny fa miantso Rabetrena. O Rabako a! Misaotra anao Andriamanitra fa velona soamatsara ihany izy. Aleo aloha jerena haingana. O Rabako a! Fa ahoana koa ity sérum mipetraka eto amin'ny tanako ity e? Fa naninona Rabako a? Tratran'ny lozam-piarakodia ianao Rabetrena a! Dia izao mbola tsaboina izao? Efa ho telo andro ianao izao no tsy nahatsiaro tena koa misaora an'Andriamanitra fa tsy maty fo aman'aina. Tratran'ny lozam-piarakodia ahoana koa izany e? Ndraso e! Tadidiko tsara. Izay tokoa vao tsaroako fa nivarina tany anaty hantsana tokoa izaho sy ny fiara. Tena loza tokoa ny marina ka! Ary mba tsara vintana kosa aloha izany matoa mbola velona aina ohatr'izao e! Fa nahagaga ahy raha araka ny filazan-dRabako dia Rasata hono nitondra ahy taty an-trano. Tsy azoko fa ahoana no nahalalany fa tratry ny loza aho ary tamin'ny fomba ahoana koa nitondrany ahy taty e? Ah, tena tsy mampino ka! Fa iza marina ary no nampilaza azy e? Ein ka manahoana izato izy Rabetrena, manahoana ny fahasalamana? Arahabaina aloha tsy maty fo aman'aina e! Misaotra betsaka Rasata a! Tena efa saika maty koa fa izany hoe divin-janahary e! Mbola tsy anjara angamba. Fa ahoana tokoa aloha Rasata a! Iza no nampilaza anao tany ka nahatonga anao eto izao e? Efa reko tamin'ny vadiko ihany mantsy fa ianao no nitondra ahy taty ko. Aa, tsy nisy nampilaza aho Rabetrena a! Izany ve? Tsy tadidinao angaha fa efa efa mifamatotra ange tsika e! Ka izay mahazo anao dia mahazo ahy koa. Ary efa fantatro fa tontosanao ara-dalàna ilay sorona notadiaviko. Ka aza mieritreritra intsony fa hikarakara anao aho e! Tsy hiala eto mihitsy aho raha tsy sitrana soamatsara ianao. Ah! Misaotra Rasata fa tena aa tsy nanenenako tokoa ny niaraka aminao a! Ohatry ny velon-dray aman-dreny aho rangahy manana anao ko! Ka raha mbola misy koa ny ilanao ahy dia tiavina mandrakariva Rasata a! Tsara izany. Rabaka a! Ô ry fahendrena a! Dry, fa nankaiza daholo ary no tsy misy mamaly nareo e? Ingahy Rasata, tsy ao angaha izy mianaka no ohatran'ny ianao irery no navelany miandry ahy eto an? Tsy eo ry zareo Rabetrena fa lasa nivavaka hono e! Hay! Ianao mantsy mbola matory dia hafatra fotsiny no napetrany tamiko. Ss, fa ahoana koa ary izany e? Dia nahatakalon'izy mianaka ny fivavahana mihitsy aho izany ko! Aiza ko! Ianao vahiny indray rangaha no navelany miandry ahy eto ko! Hum ah tena fanaovana tsinontsinona ahy kosa izany Rasata a, marina? Marina mihitsy izany teninao izany Izay nge Rasatena. hoa ein. Kanefa na izany aza tsy irery ange aloha fa za mbola eto e! Tsy manary anao izany aho fa aza manahy. Fa zao Rabetrena An. Efa hitako izao ny fahatokisanao ahy ka Misy vaovao lehibe tiako ambara aminao. Ny ingahy Rasata? Mino aho fa tena hahafaly anao tokoa a! Fa inona aloha izany vaovao lehibe izany e? Aa! Lazao haingana moa fa tena mahaliana ahy izany ingahy Rasata a! Hay ka zao ary ny izy Rabetrena ka henoy tsara ary. Raha araka ny voalazan'ny dokotera izay mitsabo anao a, dia mety tsy afaka hitsangana intsony ianao fa halemy mandra-pahafaty. Ka rehefa nieritreritra aho Rabetrena dia tsy hamela anao irery aho. Efa nilaza taminao moa fa izay mahazo anao dia mahazo ahy. Ka noho izany dia tapaka ny hevitro fa za mihitsy no hanasitrana anao. Eh, maninona tsara hoe Rasata, hanasitrana ahy hoe ianao? Dia vitanao ve ny hamerina ahy hitsangana indray e? Fa tsy mbola mahatoky ahy ve ianao Rabetena? Izao no izy a, hositraniko tanteraka tokoa ianao raha ekenao ny faniriako ka ahoana? Aa tena lazao Rasata fa ekeko daholo izay tadiavinao a! Tsy efa hitanao ve ireny porofo nanekeko ny teninao rehetra ireny e! Aa tena lazao Rasata fa tena vonona aho marina e! Humm ary tena vao mainka tsy nampoiziko indray ny fangatahan-dRasaty iny. Ohatry ny sarotra andraman'alina izany ka. Aiza ve dia ny zanako vavy tokana mihitsy no nangatahany ho vady aa. Tena tafahoatra kosa aloha ilay izy e. Kanefa raha tsy tanteraka ange hono izay dia halemy ohatr'izao foana mandra-pahafatiko e. Dia ahoana re izany e. Mbola safidy manadala indray koa ity marina. Hum. Aleo rangaha resahako aloha izy mianaka dia aiza indray no hita fahagagana sy fahasoavana ohatr'izany ataon-dRasaty izany e? Na ny dokotera aza ange izany efa lany aiky tanteraka e! Hum. Mino aho aloha fa tsy handà an'izany zareo raha fantany fa mahasoa azy izany e! Dia izany lazaiko anao izany Rabako ny vaovao a! Ka asa izay mba hevitrao a! Sao dia mba efa mirediredy kosa ary ity rasatanao ity Rabetrena a! Fa ahoana e? Dia iny jilamboto iny kosa ve no omenao ho vadin-janakao? Ary ianao koa ve mino fa tena ho vitany tokoa ny hanasitrana anao e? Ny dokotera manam-pahaizana aza efa lany haiky an! Manahy Rabetrena fa fandrebirebena fotsiny izany a! Tsisy an'izany Rabako a! Raha za aloha dia tsy hino an'izany mihitsy e! Na izany na tsy izany koa tsy tokony mbola hiditra amin'izany mihitsy raha i Fahendrena. Tsy fantatrao ve fa mbola zaza anie izy iny e! Ny vatany fotsiny no mirongaronga fa ny sainy tsy mbola matotra akory. Humm tsy tokony ho olana izany Rabako a! Ary tsy tokony handà koa nge nareo satria tena mino aho fa Rasata ihany ny lalan-tokana mety hahasitrana ahy e! Fa inona re izany zava-doza izany Andriamanitra ô! Inona no atao amin'izany? Iny zanako mbola voatavo tsy mifandraka iny kosa ve dia ho atao sorona? Aa! Tsy ekeko kosa izany ka! Fa ahoana ihany le resako taminao Rabetrena a? Lazao ze hevitrao fa maika ange ahy e! Raha ny hevitro ange aloha Rasata Hoe ahoana? Tsy misy tokony handavako ny fikasanao e! Fa zany hoe izy mianaka zao no tena olana ko! Mbola tsy fantatra mihitsy mantsy izay tena heviny. Indrindra moa izany fahendrena e! Fa aiza ary nareo izany Rabetrena a! Fa inona fotsiny ny maha raim-pianakaviana anao? Reseo lahatra haingana ry zareo Rabetrena fa tsy te ho sitrana ve ianao ty a! Tsy afaka ny hijanona ela eto tokoa angaha e! Aa! Aza manahy ianao Rasata fa efa naman'ny raikitra iny e! Tsy misy sahy handà izany eo! Ze tsy mankasitraka ny teniko dia efa naman'ny fahavaloko. Matoky anao. Eny ray ara a! Dia matoky anao aho izany e! Ka mba ho valin'ny fanekenao ara dia aleo porofoko aminao ny fahaizako. Tandremo anie fa tsy hivadika amin'ny fanekena fa ataoko tsy vita mora tokoa an! Aa, matokisa ianao aho fa tsy hivadika aminao izany aho Rasata a! Viva 98.8. Oay! Fa manofy ve ary Neny a? Hita Neny ve dada io e? Toa mitsangana ohatran'ireny tsy narary ireny mihitsy. Fa ahoana ary izao? Tena fahagagana izao ry Neny a! Andriamanitra o! Fa ahoana tokoa izao Rabetrena a? Toa sitrana tampoka tokoa ity ianao. Rasata tokoa ve no nahavita an'izao fahagagana izao e? Voalazanao tokoa Rabako a! Ahoana ny fahitanareo mianakavy izao ka? Tsy nampoizinareo tokoa hoe ho sitrana soamatsara Ein! Ka efa hitanareo izao ny soa vitan-dRasata ka dia anjaranareo sisa ny mieritreritra e! Hum! Tena tsy mampino mihitsy izao fahasitrananao tampoka izao ry dada a! Aiza ve dia olona malemy efa tsy nantenaina intsony no nitsangana tampoka indray? Izao ve ry dada tsy fahasoavana avy amin'Andriamanitra? Tsy misy fahasoavana avy amin'Andriamanitra izany eo ry fahendrena, odryy! Tsisy afa-tsy Rasata ihany no nanasitrana ohatr'izao! Fa iza marina ary ity Rasata Rasata ity e? Tena tsy mampino mihitsy izao zavatra hitako izao ka! Fa tamin'ny fomba ahoana no nahazoany nampitsangana an'i Malemy? Dia mahagaga tokoa aloha fa tsy lainga e! Tena manana fahaizana miafina mihitsy anie izany ity Rasat ity ry Neny e! Marina raha nampianao mihitsy izao fahasitranan'i Dada tampoka izao. Oadray, niteny an'izany tokoa retsy ndry. Izay tokoa vao tadidiko. Fa misy inona ry Neny a? Ary nanina koa ity ianao no toa taitaitra tampoka teo? Tsy izany mantsy fa tafaresaka tamin-drain-dry hono ity Rasat e! Dia inona hozy izy ndry no nolazainy? Mba faniriany hono ny hangataka an-dry ho vadiny. Manina tsara hoe ry Neny? Mangataka ho vady ahoana koa? Izany retsy a! Mikasa ny hampiakatra an-dry ho vady hono izy. Ka asa ahoana ny hevitry ndry? O ry Neny a! Sao dia efa ho lasa adala ary nareo? Dia olona ohatran'ireny kosa ve ry Neny no ho vadiko a! Mba asio fisainana ihany ka! Za anie tsy hoe nanaiky e! Fa zay zany hono ny fangatahana nataony. Mba ho valiny soa izay nataony tamin-dray ndry hono e! Ka raha ny fiheverako an'izany resaka izany anie ry Neny dia tadiaviny atao takalo aho izany e! Ntso! Aleo mihitsy aho hiresaka amin'i Dada fa tsy hanaiky an'izany kosa aho a! Tena olona mitonatonana mihitsy ilay Rasat iny. Marina aloha fa sitran'i Soamatsara Dada e. Nefa nahoana kosa no asiana takalony ohatr'izany? Izaho kosa aloha tsy hanambady an'iny izany na ho tezitra amiko aza Dada e. Ohatray. Ary saro-pisainana ianao lahy fa tia manantona ity indrindra izy. Aleo dia ho hitako eo ny resany. Humm manao fahendrena mahafatifaty kely. Avy nianatra angaha izany? Fa ataonao inona moa na avy aiza na avy aiza? Andray kosa e! Ary tena masiaka ange ndry izany e! Fa hono akia, mba afaka hiresaka amiko ve aloha fahendrena e? Efa fantatro ny tianao resahina e! Miala tsiny aminao aho ranga ty fa tsy manam-potoana ny amin'izany aho. Ka omeko an'izay tadavinao ange ianao raha miresaka amiko e! Tsy mila an'izany aho a! Aza manadala eo ianao ka! Sao dia heverinao fa zazakely ary aho ka ho tambatambazanao vatomamy. Andray marina izany vavan'ikala kely ity. Tsy mba misaotra akory fa may vava ohatr'izany. Izao ve ny valin'ny soa izay nataoko tamin-drainy e? Aleo mihitsy aloha hiresaka amin'i Rabetrina dia ho hita eo eny ny tohiny e! Ô ry fahendrena, avia kely aloha anao aty. Fa misy inona ry dada? Fa inona moa izany fomba ratsy nataonao tamin'i Rasata izany ka an? Zao fotsiny lazaiko anao a, tsy maintsy manaiky ianao na tianao na tsy tianao. Hein! Tsy mba hitanao nga ny soa vitany ka hein! Fahagagana lehibe zao nge no nataony tamiko e hein! Ka raha mbola te ho zanako koa dia tsy maintsy manaiky ianao. Mazava angamba izay? Sao dia mba tsy mety kosa izany ry Inona dada tsy a! mety amin'izany e hein! Tsy tafahoatra loatra ve izany didy jadona ataonao izany Tsy e? misy an'izany fahendrena a! Raha mbola tianao koa ny ho zanako a, dia araho fotsiny izay teneniko. Haa! Hatramin'izay kosa ry dada tsy mbola namaly anao fa nankatoa anao hatrany a! Fa raha ny safidiko kosa no tadiavinao setraina ohatr'izany a, tsy hanaiky an'izany mihitsy aho na horoahanao eto aza. Ô Rabetrena, ahoana ihany izy ity e? Ka. Tsy efa niteny tamin'lah fa maika ahoana ny fanapahan-kevitr'nareo? Ka tena tsy hitako intsony ity Rasata a! Efa mba niezaka mihitsy aloha nandresy lahatra azy mianaka, indrindra moa fa fahendrena nefa tsisy vokany ko! Efa fantatro koa nge lesy fa tsy tanteraka ny faniriako e! Kanefa na tsy tanteraka aza dia aza mahalala fa tsy hanery azy aho akory e! Hay kosa! Tsarovy anefa fa nisy ny fanarahana nataontsika roalahy a! Ah, zao e! Mbola mirako fo elah aloha hatreto, fa amin'ny manaraka kosa dia tsisy intsony izany! Ko manomboka izao izany a, dia elah izany no misolo vaika any an-kalana ka tsy maintsy manatanteraka ny sitrapoko rehetra, mazava? Zay ary le fanahiako hivadika amizay Rasata. Na ny fomba fiteniny aza ohatry ny lasa nasiaka be zany. Ss. Inona tsony koa moa zany no azoko atao fa efa zay zany ny teniny de tsy maintsy manaiky aho na tiako na tsy tiako e. Ô ry Neny a! Soa fa lasa ihany ilay Rasat iny fa saika nidiran-doza mihitsy tsika raha mbola teo iny. Jereo nefa na ny fiainantsika mianakavy tato aza toa tsy nilamina intsony hatramin'izay nahatongavany teto izay e! Dada za moa na arahabaina aza amin'izao fotoana izao dia tsy mamaly intsony. Hitako feno hatezerana amiko tokoa izy. Fa nga moa ndry irery no ataony an'izany e! Na za koa aza tsy asiany resaka tsony. Tsy miloa-bava amiko mihitsy izy. Ary ireny raha mahita ireny izao ny tsy fodian-trano ataony. Hum. Raha izay moa re tsy noeritreretiny fa mety, inona moa no azontsika atao amin'izany an? Fa ny tsara dia aleo mivavaka ho azy foana. Marina izany ry Neny a! Inona tokoa moa no azontsika atao eo e? Tsy ho very ihany ve izy? Fa izany aloha eo ihany e! Tsy afeniko anao ry Neny fa za aho vao nahazo aina. Tena natahotra an'iny Rasat iny mihitsy ange aho ry Neny e! Sady ohatran'ny tsy mandrimandry saina izany aho isaky ny mahita azy. Fa natahotra ahoana koa ky ndry a! Le saiky nalainy ho vadiny ve? Ie, izay aloha ny voalohany, fa aty koa misy zavatra hitako ka ho tantaraiko an'i Neny. Indray andro ary Neny a! Raha sendra nandalo tao amin'ny efitra natorian'i Rasata iny, somary nisokatra kely mantsy tamin'izay ilay varavarana tao amin'ilay efitra ka lasa nitsipalotra kely tany ny masoko. Inona hozy Neny no hitako tamin'izay? Fa inona tokoa k'iny hitan-dry tamin'izay? Tena tsy mampino ry Neny a! Hitako izao Rasata ohatran'ny mitsingevana tsy mipetana izany ny tongony. Fa ahoana ary no nahavitany an'izany ry Neny a? Humm, ary sao dia ireny karazan'olona mpanao magie ireny kosa ary re tsy izy iny a! Na ireny nanasitranany an'i dadanareo ireny aza anie tena tsy nampino mihitsy e! Dia mety ho izany tokoa ve e? Fa ny tena nahagaga ange ry neny taorian'izay zavatra hitako izay dia matetika aho manofy an-dRasata niova ho toy ireny bibidia masiaka ireny e! Ary mandrahona sady mampitahotra foana. Tena mampieritreritra tokoa retsy izany nofin-dry izany a! Ny tsara angamba dia aleo mivavaka mafy ry fahendrena a! Izay izao ny fiadiana tsara indrindra! Satria mino aho fa misy hery maizina ao e! Tsy te hivaky amin'ny fahendrena aho, fa na za koa aza efa nahatsikaritra zavatra toy izany. Aleoko tsy niteniteny fotsiny. Mino aho fa tsy mba olona tsotra iny Rasata iny. Mety ireny mpanao fati-drà amin'ny devoly ireny mihitsy angamba. Za koa mino fa tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny ilay rangahy iny fa mety hamaly faty mihitsy. Hitako ho tsy faly mihitsy mantsy izy tamin'ireny nandavana ny fikasany ireny. Mila mitandrina ihany izay mianaka. Viva 98.8. Ody Rasata a! Mandroso lesy Rabetrena a! Ah! Hay tafita tany amin'lah ihany ny hafatra. Eh, voaraiko tokoa Rasata ka dia tonga aho. Tena mahery aloha ianao Rasata fa hainao mihitsy miresaka tamiko tamin'ny alalan'ny nofy a! Dia mbola tsy manaiky ny fahaizako ihany ve lah Rabetrena? Manaiky aho e! Efa niteny amin'lah fa na ny ao an-tsain'lah io aza ange dia fantatro daholo e! Hitako aloha hatramin'izao fa namana mahatoky tokoa ialahy na misy aza ny indro kely indraindray. Fa zao lesy ny tena antony niantsoako an'lah ry Betrena a! Mba misy zavatra tiako hataon'lah farany fa raha vitan'lah zay a! Dia elah no tompon'ny fiadanana indrindra eto an-tany. Ay! Ka ahoana vonona elah? Aa! Tena lazao Rasata fa vonona foana aho, lazao ze tadiavinao e! Za nge efa manaiky ny hiaraka aminao e! Ay! Dia matoky an'lah re amin'ity farany ity a! Aa! Ka zao ary nisy ka henoy tsara. Ee! Mba hahatanteraka soamantsara ze fikasan'lah rehetra a! Dia zao no angatahako amin'lah farany ry Betrena a! Mila sorona ndray aho. Ary ze olona tena akaiky an'lah indrindra no ilaiko atao sorona. Ka anjaran'lah no misafidy na ny zanak'elah zany a, na ny vadin'lah. Ka ahoana manaiky ve lah? Hum, loza ndray ty marina. Ah, tena valifaty kosa izany ataon-dRasata izany ka. Nahoana moa no tsy maintsy hoe ny vady aman-janako no ilainy atao sorona e? Ss, ah, andraso rangahy aloha mba iangaviana izy a. Ah, zao Rasata a, tsy hoe mandà an'izany sorona tadiavinao izany aho fa. Fa ahoana e? Zany kosa ve tsy ho sarotra be e? Tsy mety angaha raha ohatra hoe olon-kafa no ataontsika sorona e a? Maninona tsara hoe ity Betrena? Mba olon-kafa hoa. Toa lavin'ny lahy indray ange ny teniko e! Efa tsy neken'ny lahy ny voalohany dia izao indray mbola sahan'ny lahy tsotra izao fotsiny mandà. Zany ve re tsy no atao hoe mankatoa an? Tena hita mihitsy ialahy ty hoe olona tia tena. Sady be tsara velatsihy. Na manaiky anefa ialahy na tsy manaiky dia tsy maintsy tanterahin'lah ny teniko. Raha tsy tia hiharan'ny fahatezerako ialahy. Mazava angamba izay an! Hum! Zay vao tena loza marina. Nefa inona tsy moa izany no azoko atao amin'izany e? Efa tsy azo idivirana intsony izany ny tenin-dRasata. Dia ahoana re izany no ataoko e? Ss! Rehefa tsy maintsy atao ihany rangahy ny safidy dia tapaka ny hevitro fa Rabako no ataoko sorona any a! Raha i fahendrena kosa aloha an! Tena tsy vitako velively e! Zanako vavy tokana kosa iny ko! Oadray marina! Fa manonofy ve za zany sa fahitana no hitako eto e? Tena i dadabe mihitsy ny niseho tamiko teo iny. Tena mampiahiahy mihitsy iny teniny iny. Rabako ozy izy, mitandrema ianao fa mikasa hamono anao Rabetrena vadinao. Dia tena ho marina tokoa ve izany e? Sa nofy ohatry ny nofy rehetra ihany e? Hum, tena resy lahatra aho fa tsy nofy iny. Dia ho sanatria tokoa ve? Raha araka ny filazan'i dadabe tamiko koa mantsy dia izy koa no namono an'i dadabe. Raha izany dia aleo tokoa mailo fa toa ohatry ny ho ratsy izy izany a! Mino aho fa tsy nandainga iny fahitana iny. Mba tena nahafinaritra koa retsy ireny hira nataonareo androany tao am-piangonana ireny a! Mahay mihira tokoa nareo ka! Izany e! Fa ahoana ry Fahendrena? Ahoana ry Neny? Fa nanofy ratsy nga hoa ndry alina no toa reko ohatry ny miantsoantso izany e! Sa za kosa no diso fiheno? Oay tokoa! Hay ve reny Neny e! Tena nanofy ratsy ary Neny a! Ary tena ratsy be mihitsy ilay izy, tsy mbola nanofy ratsy ohatran'ireny aho hatramin'izay niainako. Marina hoe retsy? Eny hoa! Tsy afeniko an-dry koa fa na za koa aza anie akia mba nanofy ratsy toa an-dry izany koa omaly alina e! An! Nanofy ratsy koa Neny? Hum! Izay anie ilay nolazaiko hoe hafahafa mihitsy hoa iny Rasata Rasata iny e! Hatramin'izay nahatongavany teto izay dia nanjaka mihitsy ny fiainana mampiahiahy. Hany ka lasa mivadika ho nofy ratsy izany. Hum! Mba tantarao ery Neny izany nofin'i Neny izany e! Ratsy tokoa retsy a! Ary tena tsy ampoizin-dry mihitsy a! Henoy ary aho fa ho tantaraiko an-dry. Dia toy izay ilay nofiko retsy ry fahendrena a! Lazaiko an-dry fa tena mihorohoro tokoa amin'izao fotoana izao. Fa inona daholo ara ny dikan'izany? Dia tena tsy haiko anaka. Dia mety ho marina tokoa ve izany voalazan'i dadabe izany e? Ary efa tena nahavanon-doza mihitsy ange izany dada raha nahavita namono olona izany e! Raha mitombina mantsy izany voalazan'i dadabe izany dia tsy isalasalana fa ho vitany tokoa ny hamono an'i Neny. Humm! Aleo mialoha eny ry Neny ka! Raha ny fahitako an'i Dada mantsy amin'izao fotoana izao dia tena hitako mivadika mihitsy. Mino aho akia fa matoa mitranga izao zava-doza tsy fanao ianao izao an, dia noho ilay rasatandoza iny mihitsy. Olon'i satana mihitsy iny ry fahendrena a! Izany mihitsy. Ary efa mety mifanaiky taminy mihitsy izao ny rainareo dia io ampiasainy ataony fitaovana amin'izay tadiaviny io. Tsy tadidin-dry nga le taratasy nisy soratra tamin'ny rà tao am-paosiny iny? Ie, tadidiko iny ka. Mety iny mihitsy retsy no fifanarahana nifanaovan-dry zareo a! Pacte! Raha izany rehetra izany no dinihana ange ry Neny dia mino mihitsy aho fa tena satana velona mihitsy iny Rasata iny e! Tsy olombelona izany iny! Tsy azon'i Neny an-tsaina ve e? Valifaty izao ataony izao. Rehefa tsy azony aho dia enao indray no tadiaviny ho vonoina. Mazava be nge izany e! An! Aleo mailo any tsika ry Neny ka! Ny tokony atao izao ry Fahendrena a! Dia aleo mihitsy tsika manatona mpitondra fivavahana. Tsy ho moramora mantsy izao ady atrehantsika mianaka izao. Tena ady amin'ny herin'ny maizina mihitsy izao ka tsy azo anaovana vazivazy. Dry, fa nankaiza ary izy mianaka no tsy ato an-trano e? Hum, efa tamin'ny firy aho izao no tonga teto kanefa dia tsy mbola nisy tapingan'olona iray tonga akory. Fa mba lasa aiza marina ary zareo ireny e? Hum, soa ihany aloha fa mba nanana lakile aho dia mba tsy taraiky fa tonga dia niditra tato e. Dia inona izany izao no ataoko e? Hiandry sa ahoana? Hum, zara koa azo aloha tsy ho hita izy mianaka ka. Tsy atao imason-dRasata mantsy fa ohatran'ny tsy ho vitako mihitsy izany hamono azy mianaka izany ka. Raha olon-kafa ahy dia mety tsy hampaninona ahy ihany. Ss, zao rangaha no atao a! Aleo miverina any dia lazaiko fotsiny izy fa tsy hita izay nanjavonan'izy mianaka. Dia ho hita eo indray izay heviny. Aa, tsy mila miverina any intsony lahy ry Betrena fa efa ity aho eto a! A, oadray marina! Fa manonofy ve aho izany sa ee, tena rasata mihitsy ity eto ity marina? Za mihitsy ity manoloana an'lah ty e! F'heverin'lah fa ho iza indray a? Ary tamin'ny fomba ahoana koa ary no nidiran'ilay rasaty ity tato e? Ny varavarana anefa efa nidiko avy aty anatiny. Aza taitra elah ry Betrena a! Dia mbola tsy miaiky ny fahaizako ihany ve elah ty? Zao fotsiny lesy no izy e! Zay vao fantatro ny tena ao anatin'io loha kelin'lah io fa tsy hahavitan'izay iraka nampanaoviko an'lah akory elah. Ka noho izany dia tsy mahatoky an'lah intsony aho manomboka izao. Diso fanantenana tanteraka ka tapaka hatreo ny fifandraisako amin'lah. Efa nandefitra tamin'lah hatramin'izay e. Koa tsy afaka nifanaraka amin'lah intsony. Ary tsy ho afa-bela anefa ialahy fa efa nanao fati-drà tamiko. Ka dia miomàna fa hihatra amin'lah ny hatezerako. Loza marina fa kenda ny vomanga nasesiky ny tanako aty. Nanantena ny ho tendan-kanina kinanjo nitsahako taolana ny teny farany. Fa iza marina ary ity Rasady ity e? Mahagaga fa na ny ao anatin'ny saiko aza dia fantany. Tsy indray mandeha fa tena matetika izay rehefa miresaka dia tena tsapako mihitsy izany. Hum, zao elah vao manenina ry be tena a! Efa tara loatra lesy izany e! Ary tsarovy fa Rasata lesy tsy mivazivazy amin'izay mivadika aminy. Koa miomàna elah fa hizaka ny hatezerako elah androany azo! Oadray marina! Fa inona ity ataonao Rasata a? Nahoana no ataonao ohatr'izao e? Ohatry ny tsy afaka mitsangana intsony indray. Toa niverina nalemy tampoka teo. Aiaiaiaiai! Ary Aiza re zany inona daholo ireto fery mamoaka fofona ratsy amin'ny vatako ireto e? Fa ahoana kosa izao Rasata a? Oka re Rasata a! Aza dia atao ohatr'izao aho e! Mifona Rasata a! Lazao izay tadiavinao fa ataoko daholo e! Aiza re zany ry Betreny Mifona Rasata a! Vao manomboka lesy ny lalao a! Dia efa mitaraina ohatran'izany sahady! Mifona Rasata a! Mbola aiza izany e! Mendrika ho an'ny mpanota matevin-tototra ny lakoa izao ka aza be taraina! Mifona Rasata a! Andraso fa asehoko an'lah dolo ny toerana mendrika an'lah! Andao haingana! Ary manofy aho ve za zany sa tena zava-misy mihitsy izao hita masoko izao e? Ahoana daholo ireto vahoaka maro be ireto? Ohatry mifanosika sy mikikiky any anaty afo tsy hita fiafarany ireto izy. Dray-dray-dray-dray! Izany kikika mampitsangam-bolo marina! Zava-misy ve izao hita masoko izao e? Tena izy no hitan'lah reo e fa tsy vazivazy zany. Ohatran'izao ny tiany efa raha ny ze nanao fatidra tamiko a. Ka manahoana ny fahitan'lah azy? Mahafinaritra ve ry Betrena a! Tsara ihany izao fisintahana kely nataontsika izao ry Neny a! Ohatran'ny tsy maty kololo mantsy ireny nofy sy zava-mitranga maro ireny. Eny e, na i Mopera koa aza anie nanamafy an'izany e! Mazàna hoy izy marina ireny fisehon'ny fanahy tampoka ireny. Ary mety hisy ihany koa ny fampahalalana zavatra hitranga izay mbola tsy fantatra ohatran'ireny amin'ny alalan'ny nofy izany. Ndry! Fa mba iza koa re tsy izany miantso izany e? Heno ary Neny, sao dia mba dada? Andraso jerena. Aa, tsy dada aloha ity e. Hay ry zareo mpifanila vodirindrina amintsika akia ity miantso ity a! Hay e! Efa nafarako mantsy ry zareo fa tsy ho eo tsika ka raha misy vaovao aho dia mba antsoy amin'ny numéro ity a! Aleo tonga dia raisiko ary aloha e! Allô? Dry, fa inona koa ity nahaketraka an'i Neny tampoka teo? Fa nisy inona hono e? Nisy zava-nitranga angaha tany? Ie, nisy tokoa hono e. Araka ny voalazany teo mantsy dia toa hoe nahare feon'olona niantsoantso vonjeo tao an-trano hono ry zareo dia izay no nahatonga azy niantso antsika haingana. Hum, misy zavatra tsy mazava mihitsy ao ry Neny a! Dia inona izao no nataontsika? Tena matahotra aho ka! Inona koa no tokony hampatahotra an-dry eo e? Mivavaha mafy dia ho tony izany tahotrin-dry izany. Mandehana aloha tonga dia ahorono ny entana fa tsy maintsy miakatra izao dia izao tsika. Mandehana akia tonga dia vohay aloha ny trano fahendrena a! Za mbola hampiditra an'ity tomobile ity ao anaty garage vetivety. Eny ary e! Neny a! Fa inona koa izany fofona mahery vaika be ato an-trano ato izany e? Fa inona koa ity lazain-dry e? Fofona ahoana koa izany e? Izany e! Ohatray marina! Fa fofona inona tokoa re izany? Hum! Maimbo be izany a! Aa, aleo aloha vahaina daholo retsy ny varavarankely fa tsy laitra izy izany a! Neny a! Andriamanitra ô! Fa inona ity hita masoko ity e? Tsy dada ve io mitsirara amin'ny tany io? Tena maty dada ry neny a! Maninona tsara hoe ry fahendrena a! Maty ahoana? O ry lanitra ô! Tena hibetrena tokoa ity maty tato ity! Fa iza no namono azy tato ry fahendrena a? Fa inona ny zava-nitranga tato? Loza ity marina! Aleo haingana re tsy tonga dia miantso polisy a! Aiza koa ary ilay telefaoniko teo? Allô? Allô? Polisy? Tena mistery mihitsy retsy ry fahendrena iny fomba nahafatesan'i dadan-dry iny ka! Na ny polisy aza anie mba valalanina ihany e! Satria tsy nahitana soritra kapoka na vono mihitsy anie hono ny tenany e! Kanefa dia maradratra be sady mamoaka fofona izay tsy izy. Tena nahagaga koa dia nahoana no may ilay sariny lehibe tao amin'ny salon iny? Le sary nefa mipetaka amin'ny cadre misy fitaratra tsara. Manambara inona daholo ary izany? Mazava anie izany ry Neny e! Amiko dia satanan'i satana daholo ireny. Iza moa no olombelona vita zavatra ohatr'izany? Aiza ve dia tsy varavarana vaky, tsy varavarankely misokatra kanefa ireny niaraha-nahita ireny ny zava-nitranga tato. Marina mihitsy retsy ny an-dry a! Tena olon'i satana tokoa retsy iny Rasata iny a! Ary nanao fifanarahana taminy mihitsy ny rain-dry matoa nitranga izao zavatra rehetra izao. Tena nidiran-doza mihitsy reto tsika nampiditra an'iny tato an-trano tato ka. Fa hono ary Neny, mba lasa ihany hoa ny saiko e! Ahoana akia ry fahendrena? Fa dia inona loatra raha ny naharoboka an'i Dada hiditra zavatra lalina ohatr'ireny? Raha nanao fifanarahana izany tokoa izy dia inona no mety ho antony? Izao ny izy ry fahendrena a! Tsy misy afa-tsy io fitiavan-karena sy voninahitra io ihany no mahatonga ny olona hiditra amin'izany. Rehefa diso mankamamy ny vola aman-karena loatra dia mora amin'i Satana ny mampirisika sy manararaotra antsika olombelona. Tsoriko amin-dry fa tsy vitsy tokoa anie ny tafaroboka ao anatin'ny vovony e! Satria te hiadana mandrakizay. Ny harena azo avy amin'i Satana anefa dia tsy azo fotsiny amin'izao fa mila sorona izy mba ho sandany. Tena marina mihitsy izany ry Neny a! Porofon'izany ireny saika nahazo antsika ireny. Soa anefa fa notahian'Andriamanitra sy narovany tsika fa raha tsy izany dia efa vita sorona teo koa ngamba.